Zimumbaret ampukwao Teitwet itokanao Ewa min fanateanao Eu maneranai Nyai panai Teu natera kindai Eu min fanateanao Fapauta kasi wandai famela fawanu ni dalino hujawan pa marinana utujan pa masinana fali ni funa Tizao tonto luizao Zemumbaret awampukwao Teitwet itokanao Eu min fanateanao Eu numaneranai Nyapanai Teu naterakinai Eu min Sana vez safiante raco Desazão it's socio Aruva now yanda nina Fifanu fafana nyada laco Nisudu no fieno vaovao Malala marinana Fanyewa nila now Nyewa nila now social Tena mila now wow like this social Teitwera now Fufanai Tupu malalo Fanyewa kaiki now Matara Yeah Fafate sanave safiandira So Aruva now yanda nino Fifan fafa now ni adalako Ni sulu no fiena vaovao Malala marinana Fanyewa nila now Me like this social Alleluia dia ampifaliana indray ny arabagana antsika rehetra
am'izao anio ariva izao noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitantanan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika dia voreto indray isika mianakavy ny fanao fotoana ny tairiny fanamasina inoko fa tsy noho ny herintsika fa noho ny herin'Andriamanitra zany rehetrarehetra zany dia mamerina ny fiarabanana antsika rehetra tompoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary manaraka zany dia mankasitraka be da be ny mpanompon'Andriamanitra izay manome asehatra amin'ity fotoana an'io ity manome atombontsoa ahafahako mizara amintsika indray mifampahery amintsika amin'izao ora sy fotoana zao eto dia maniry sahady antsika rehetra indrindrindrindra amin'ity fotoana an'io ity fa anome ny tsara sy ny soa ho anao Andriamanitra ary efa ho tonga aminao tanteraka tokoa zany ka ao anatin'izany dia tsara raha tsy hofinitsika rery izany fahasoavana zay efa horaisitsika zany fa partageo omeo ny namantsika ray aman-dreny zandry zoky nizaniza olo-pantatrao ka fantatrao fa mila an'izany ary inoko fa mila an'izany izy ireo dia partageo ny levitsika partageo ny fitombavakatsika mba samy azo tombotsoa avokoa ny olon-drehetra aleloia izay ary no ela fa nomboka amin'ny fotoana isika amin'ity fotoana an'io ity fotoana mamo iaho mantsy indrindra ny eo amin'ny fanatrehan'ny tompo dia tena miavaka indrindra ny manompo an'Andriamanitra misy fifaliana misy fiadanana ka andeotsika nomboka amin'ny fotoana isotra an'Andriamanitra ametraka n'izao fotoana zao eo ampilatanan'Andriamanitra isotra isika ametraka amin'ny fotoana rehetra manomboka amin'ny fiandohany mandritra ary mandrapatapitra n'izao fotoana zao dia ny herin'Andriamanitra hiasa mahery vaika amintsika amin'zaso ianao zay tonga eto mialohan'izany dia amaky tenin'Andriamanitra isika izay hitatsika ao amin'ny Isaia toko fa 1:20 andininy fafolo izay mibako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Isaia toko fa 1:20 andininy fafolo vakitsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe ifaly dia ifaly amin'i Jehova ny fanahiko ho ravoravo amin'Andriamanitra fa notafiny fitafiana famonjena aho ary nakanjony akanjo fahamarinana toy ny mpampakatra misatroka amama tahaka ny mpisorona ary toy ny ampakarina miravaka ny firavany aleloia aleloia zany ny tenin'Andriamanitra ifaly hiara-palitsika amin'ity ity andao ary ahivavaka sika sy ianao isotra an'Andriamanitra ametraka an'izao fotoana zao eo ampilatan'Andriamanitra ray masino amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy Tompo Andriamanitra velona Andriamanitra tompony zavadrehetra any an-danitra ny fonenanao iny tompo fa manerana n'izao tontolo zao kosa ianao ary mahita ny zavadrehetra ka izany indrindra tompony mbola anandratanay hatrany ny anaranao masina arak'izay teny nambaranao raha teo fa izao olona no foromoko ho izao no anambarany fideranahy dia manandratra feno an'izao fiderana vokatry ny fonay ny sainay ny mombanay ray manontolo dia asandratray eo ampilatananao zany satria ianao no Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra eny tompo ao anatin'izany satria fitombavaka irahanay aminao zao dia tsy mavita teny irery zay raha amin'ny hery ny tenanay raha amin'ny fahaizana amaha-olombelona dia zava-pona ka ilainay tompo ny fanamasinao hitarika anay ameno n'izao fotoana zao izy sambatan'olona amin'ny toerana misy azy avy any tompo azy zavela isy diso anjara amin'ny fanatrehanao amin'ny fitahiana amin'ny fahasoavana avy aminao fa kosa andray avokoa ny olona tsiraray avy tsisy ho maty antoka eto amin'ity amin'ny anaran'i Jesosy koa dia manatina anao zay tompo ninina zavatra tsy mety ao am-ponay na amin'ny sainay na amin'ny tenanay ninina zavatra tsy nety nataonay na tamin'ny rahalahinay na tamin'ny anabavinay niza tompo dia mangataka fifonana mangataka famelana avy aminao esory tompo zany izay rehetra tsy namboleny tananao ary avolotro Andriamanitra amin'ity niza manana heliko tompo Andriamanitra
amin'ny fiainako mety natezitra azy tamin'ny zavatra nataoko de mifona tompo ary madiny saiko amin'izy reko ao anatin'izany indrindra satria tsy mavita tena araka ny atenina zay sasatra foana manao trano raha tsy hainao Jehova de akinny afenao ampelantananao zany rehetra zany ary mangataka ny herinao ife tanteraka an'izao fotoan'izao anapaka any zava-drehetra amin'tiny ty ninina ny atmosfera rehetra na connexion zany tompo na olona izay anompo anao de fehezo aoka le raha sosarbidinao ife tanteraka anaitsirairay avy eto ary ny afinao anodidina ny olona rehetrarehetra any amin'ny toerana misy azy avy any rehetrarehetra ary ahazo tombotsoa avokoa ny fianakavimbe rehetrarehetra amin'ity groupe ty amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy makasitraka tompo alleloia amen amen itoy atranotsika amin'ny fotoana amin'ity fotoanan'io ty satria fotoana mamo iaho ao amin'ny tompo araky nefa nambarako atsika teo ny tenin'Andriamanitra izay filamatritsika amin'ity volan'ity dia ny volany rariny de manodidina an'izay nitondrahako atsika hatrany hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoan'izao amin'izay ao anatin'ny volany rariny zay de misy taona famokarana ao anatin'izany mandeha patonga ny fahataperan'ity taona ity zany de mila mamokatra be isika amin'ny sehatra maro tsy janona amin'ny sehatra anankiray amin'ny asa ny fanompona ny fianarana ny fahaizana manokana ho amin'ny fiainatsika tsirairay avy na fahaizana mitondra ny tokantrano fahaizana mitondra ny fiainana isam-batan'olona de alefatsika zany mandra-patonga ny fahataperan'ny fotoana de tena hoe ahazo tombotsoatsika ary tena avokatra tokoa amin'ny anaran'i Jesosy hiditra amin'ny fizarana faharoatsika dia izara tenin'Andriamanitra aminao amin'izao fotoan'izao anatin'ny obolana miaravaka itsika obolana toko faharaiky amby folo andininy fafito amby roapolo vakitsika obolana toko faharaiky amby folo andininy fafito amby roapolo izay mivako toy zao amin'ny anaran'i Jesosy tompo rehefa hitatsika de vakitsika amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy izay fatsapikatsaka ny tsara no mitadiny mahafinaritra fa izay mitadiny ratsy dia iaran'izany alleloia izay fatrapikatsaka ny tsara no mitadiny mahafinaritra fa izay mitadiny ratsy dia iaran'izany io tenin'Andriamanitra io araka ny averiko amintsika foana ary tsika mahay an'izany amin'ity volana rariny ity de fikasahana ny rariny no tadiavintsika eto de manambara amintsika no bolan'ny Solomona ikatsahantsika ny tsara ikatsahantsika ny soa ao anatin'ny fahatsarana de maro ny zavatra fahatsarana misy na toetra io na hoe sakafo io na hoe teny io teny alokon'ny vavy io ninina izay fatsapikatsaka an'izany ozy izy dia mitadiny ny mahafinaritra ny tsara ny soa izay le hitadiavitsika ety amin'ity zao ty ety ambony tany mba hanahafatsika le raitsika fa izay mitadiny ratsy ozy izy dia iaran'izany ary marina mihitsy zany araky ny tenin' Jesosy tonga avy aminao araka izay finonao ozy izy zany hoe rehefa zavatra ray ny anankiray hoe iny foana no ao andohatsika na iny foana no voizitsika isan'andro san'andro de zay any ny zava-misy ao ohatra raha miasa tsika zao satria tsika miasa na hoe misakafo ka ohatra hoe loka anankiray ny loka ataonao mandritra ny herinandro de iny zany ny zava-misy ao tsy misy akoatran'iny raha miasa ohatra mamboly de mamboly zany ny misy eo tsy misy hoe mamboly ianao de avy eo misy bisikileta tonga eo na hoe misy avion fa efa mandeha amin'ny ambaratonga lavitra iny vao mety tonga amin'izany fa kosa izay zavatra ataotsika ihany zany de iny ihany no misy rehefa ny ratsy no tadiavintsika de miaran'izay tsika satria tsy misy zavatra hoe hainao hoe anao soa olona de ratsy no tonga aminao tsy mety tsy misy zany mety misy ny fizahn-toetra amin'Andriamanitra ary mety misy koa ny fakapanahy ny fizahn-toetra amin'Andriamanitra de fizahn-toetra ny finoantsika ny fakapanahy de ataon'ny fahavalo fa kosa Andriamanitra
manome lalana ivoantsika ao anatin'izany ka ao anatin'izany dia misy teny manaraka ao amin'ny bolana toko 7 ao manao hoe andininy 5 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy ny ratsy fanahy dia tsy malala rariny fa izay mitady an' Jehova no malala ny zavadrehetra. Alleloia. Jereo tsara zany tenin'Andriamanitra zany. Ny ratsy fanahy ozy izy dia tsy malala ny rariny. Zany hoe etsy ambony etsy fa izay mitady ny ratsy dia hiaran'izany. Zany hoe rehefa amin'ilay ratsy foana ny saitsika, ny zavatra mivoaka ny vavantsika, ny eritreretintsika ray manontolo ao am-pontsika ao, dia ça veut dire ratsy zany no mivoaka eo. Araky ny tenin'Andriamanitra ny fambaran'ny mpanompon'Andriamanitra moa dia hoe tsy misy hoe leditsiny ambolenao dia vao manga no mivoaka eo, fa rehefa ledisia dia ledisia ny vokatra misy, rehefa tsara dia tsara ny vokatra misy, ary ny ratsy fanahy izy dia tsy malala ny rariny. Zany hoe rehefa marina mihitsy zany, rehefa le ratsy iny ny ao an-tsaina dia tsy misy zavatra ieritreretina akoatran'iny satria iny no mibahana ao an-tsaina. Mazava ho azy fa ny fiainana moa ety amin'izao tontolo izao dia tsy maintsy misy le fanjakana roa, le fanjakan'Andriamanitra sy le fanjakan'ny maizina. Ka rehefa tsy le fanjakan'Andriamanitra izay mitondra le mampikatsaka anao, misarika anao manao ny tsara no misy dia tsy maintsy le fanjakana ratsy izay misarika anao manao ratsy, misarika antsika anao zavatra tsy mety, tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra satria mifanohatra hatrany am-pendohana re mifanohatra dia tsy iray lalana velively. Ary izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza fa izay fa izay ratsy fanahy dia tsy malala ny rariny. Zany hoe tsy ao anatiny, tsy fantany zany rariny zany. Ohatran'ny hoe zavatra tsy nianarantsika zany ataovy imaginentsika ao an-tsaintsika hoe mety hoe classe de T1 tsika nefa manao programmana terminal ohatra dia tsy fantatsika zany, tsy haitsika satria misy ambara tonga be da be andehanana vao tonga amin'ny classe terminal. Fa amin'ny sitrapon'Andriamanitra indray moa amin'Andriamanitra dia tsy misy zavatra tsy hainy atao kanefa tsy maintsy misy ny zavatra tsy maintsy arahana sy andehanana amin'ny zavatra atao rehetrarehetra. Ka izany no ilazako amintsika fa izay mitady an' Jehova ozy izy no malala ny zavadrehetra. Eo ambony ny ratsy fanahy tsy malala ny rariny, zany hoe ny rariny zany tsy fantany. Ny rariny zany araka volantsika ny rariny dia zavatra mahitsy tsy miolakolaka, tsy misy fandropandrika, tsy misy intérêt manokana, tsy misy zavatra kiafinafina fa mibaribary tahaka an'Andriamanitra. Tsy misy marina ozy izy afa-tsy iray dia Andriamanitra, ary izay ao amin'Andriamanitra dia efa nohamarin'i Kristy tamin'ny alalan'ny finoana. Alleloia. Tsy misy marina afa-tsy Andriamanitra fa izay mitoetra amin'Andriamanitra, izay nohamarin'Andriamanitra, izay efa nandray Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy ny tenany manokana dia efa natsangan'Andriamanitra ho zanany ary no efa nahamarin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny finoantsika azy dia mitoetra ao anatintsika zany lay rariny, lay fahamarinana. Vedira zany fa rehefa marina tsika dia tsy manao ny ratsy fa mahafantatra mahalala ny zavadrehetra. Alleloia. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao lay mahalala ny zavadrehetra amin'ny fiainanao, amin'ny tontolon'Andriamanitra rehetrarehetra, amin'ny fiainana rehetrarehetra, amin'ny fahatsarana rehetrarehetra. Matoa ny tompo mitenenintsika amin'ity fotoanany ity hoe izay mitady an' Jehova no mahalala ny zavadrehetra dia mety amintsika zany ny fitondran'Andriamanitra. Mampety atsika kokoa ny ao amin'Andriamanitra fa tena manimba atsika kosa ny eo amin'ny fanjakan'ny maizina sy ny fanjakana ratsy. Ny ratsy manko dia tsy maintsy avy any amin'ny fahamazinana, izay mpanjaka ny fahamazinana dia ilay Satana zany. Ka amin'ity fotoana ity dia hitondram-bavaka ho anao ivavaka ho atsika amin'izao fotoana izao mba ahazo tombontsoa ny olon-drehetra izay tonga eto amin'ity toerana ity hosokafan'Andriamanitra ny masom-panahintsika
hiala ao anatin'ny karazana faratsiana rehetrarehetra mety faratsiana mety tsy neveritsika io mety teny aloako ny vavantsika mety fomba mampanaotsika tsy voatery le voalazany galatiana toko fa 5 ihany leo amin'ny tokony 7 tsy izay io voalaza ihany ny ratsy fa misy zavatra pisopisony be da be izay manimba atsika indrindra zanak'Andriamanitra dia mila sika mitandrona mila tsika mandinika isan'andro san'andro ny tenin'Andriamanitra anokatra ny saintsika mba ahafantarantsika misimisy kokoa andehanantsika amin'ny tsara sy amin'ny famasinana mba tsy diso lalana atsika amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Aleloia. Andeontsika isanao ivavaka mba tena ho afaka tokoa isika rehetra tsy ho ambany zogan'ny faratsian'ny fahavalontsony fa tena anjakan'ny rary ny fahamarinan'Andriamanitra no toetra betsaka ao am-pontsika amin'ny fahendrena amin'ny fahalalana rehetra. Ivavaka sika tompoko. Raha eo amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy dia mbola mivavaka aminao indray amin'ity fotoanany ity indrindra tompo ho an'ireto olona izay manalitsika ireto satria matoa izy ireto tonga eto tompo dia mila anao mila ny fikarakaranao mangetahetanao mandrakariva izy ireo te alala te afantatra te azo bebe kokoa ny fanomezana avy any aminao satria tompo izahay dia manana n'ilay fahavalo ety dia ilay devoly sy ny anjeliny sy ny firongony rehetra izay mamafy zavatra ratsy amin'ny fiainan'ny zanakao ary maro amin'ny kely saina ny kely finoana no rebony zany sy voafandrika zany koa amin'ny teny ity tompo no ny hery sy ny fahefana izay omenao anay amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy nizaniza mitoetra ao anatin'ny karazana zavatra ratsy rehetra mety fialonana mety teny tsy voahevitra mety zavatra manala baraka ny fahasoavanao mety amin'ny piny mety amin'ny kristiana mety amin'ny fianakaviambe ny SI ao anatin'ity groupe ty amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy tononoko zany fa mandohalika eo atongo Jesosy Kristy avokoa zany tsy fetezana rehetrarehetra zany amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy Andriamanitra velona Andriamanitra miasa amin'ny fotoana rehetra tompony zavadrehetra tompony hery sy ny fahefana mitsangana izy ireo manomboka zao ary mampanjaka ny rariny ao am-pony ao an-tsaina amin'ny olona manodidina amin'ny olony rehetra ary dia ho fantatry izao tontolo zao fa ianao ilay Jehovah Andriamanitra lay miany olonao. Haleloia. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo raha kofako amin'ny raha sarobidinao zany vavaka zany tsy ho hitany fahavalo ny maso tanany ratsy fanapahangalatra ny fahasoavanao dorako amin'ny afofana masinao zany tsy ambinina tsy anakery amin'ny fiainan'izy ireo amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy misaotra ray eo. Aleloia. Amen. Amen. Amin'izao fotoan'izao tsika dia anaraka sketsa anankiray izay atolotra anao amin'ity fotoanany ity dia isy raha hoarina zay koa dia manasa anao ary manarafinaritra tompoko. Manao salama. Tena misy zavatra manahirana saiko ity sy hitanao zareo le varan-tanàna aty tena maty manahirana mihitsy zareo reo tena miseho azy hoendry miseho azy masina miseho azy manam-pahendrena mihitsy zareo reo dia tena manahirana mihitsy zareo fa leo dia viavatsika iny misy izy mandalo mbola aiza ny azo anao ho hitanao ny azoanao rehefa afaka kelikely eo. Mahiraka mihitsy ianao makaty amin'ny tena manan'olana raha vavy zareo ane tsy moafo herim-betsaka zareo fa tena tena mihitsy olo ny fiainako rakanana aminareo zany ie mba sako zanak'Andriamanitra no fiaina ie dia tena mba mangataka raha vavy mba tena ifampitolonam-bavaka tsika momba an'izany fa Andriamanitra tsinona ny mahay manao zavatra rehetra dia mba hoentina mbavaka fa ifampitolontsika satria mba tena angataka rariny amin'Andriamanitra mba tena hoe tsy ahavita anao ratsy amintsika izy
aza matahotra ianao fa tady foana ny ten'Andriamanitra anaty baiboly le tonga tena nangatakarariny teo anatrehan'le tsara tsy mamena masolo azo rariny ianao fa izy tena hoe itsy hoe le tsara tsara tsy marina na merary fa Andriamanitra mihitsy mikasika fri dia ohatr'izay koa reo aza matahotra ianao fa etsika tompotompo zay dia tsy maintsy fandretsika e tahian'Andriamanitra fa somarina mainka aloha za misy zavatra dialeka tsy maintsy miforenao e eny ary tahitompo e e courage a fa miaraka amin'ny tompo e Tahitompo ianao Vavaka tahitompo Jesosy maresaka anao fahasoavanto ay alleluia hitaka fa miramirana ianao ahoana le nahitra ho any Andriamanitra fa tena nandresy alleluia tena tsara Andriamanitra e zay ny teneko anao aza matahotra ianao fa Andriamanitra tsy mamelanao irery zany mihitsy tsy maintsy mahazo rarintsika eo anatren'Andriamanitra zanak'Andriamanitra tena nampandreseny fa isorana anazy fa Andriamanitra tsara izy Andriamanitra fanao ny zavatra tena isorana izy fa lehibe ny asany amen mahagaga Afaka ligata te lasa olom-baovao karazana fa misy karazana fanamahitsana hoe vovonda naniny ho any fahotape azokony lanite asaramanite lasa zanak'Andriamanitra hoe vive indalomitsina hoe fahazoavanao mbato izao aye sy totototika hoe so lasa vainkatia anitsaire anapokalanta mite anapokalanta mite nusuratani nanara anapokalanta mite anapokalanta mite nusuratani nanara yes kiss Canada hey hey Afaka ligata te lasa olom-baovao karazana fa misy karazana fanamahitsana hoe vovonda naniny ho any fahotape azokony lanite asaramanite lasa zanak'Andriamanitra hoe tsy very ndalanitsina hoe fahasoavanao miato izao Jesosy atitototika hoe so lasa vainkaty anitsaire anapokalanta mite nusuratani anara anapokalanta Alleluia inoko fa nampahirenao a iny sketsiny ary ny hira zay ninontsika tehany koa dia mitondratsika makany amin'ny famelombelomana hatrany hatrany am'izao fotoana zao tsika dia hiditra amin'ny fampahirezana
izay fizarana entiko amintsika amin'ity fotoanany ity tsy andry ela tsika fa avy de atombokontsika zany ary ndao tsika hivavaka foy mba ny fanan'Andriamanitra hatrany no hiasa amintsika efa eto izy efa eto amintsika fa iritsika bebe kokoa mba tena hoe hitombo tena hoe hivelatra kokoa ny fandraisatsika ny fahalalantsika ny fiainatsika ny tenin'Andriamanitra ny fizarana izay hozaraiko eto amintsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo ndao hivavaka fotsika ray eo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo dia makasitraka anao hatrany ny amin'ny tombontsoa izay mbola omenao hatrany amin'teny ity afahako hifampizara indray ampahery reto rahalahiko sy anabaviko ray aman-dreny zany zoky amin'teny ity Tompo aoka ny voninahitra ao no iseho tsy za tompo ny teto fa ny herinao dia akinoko fenao ampelantananao zany amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy misaotra ray eo amen amen andeotsika hijery tenin'Andriamanitra izay hitatsika ao amin'ny bokyny Estera toko 9 andininy 4 sy ny 9 Estera toko 9 andininy 4 sy 9 zay vakitsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe ary ny mpanjaka nanondro an'i Estera tamin'ny tem-bolamena dia nitsangana Estera ka nijanona teo anatrehan'ny mpanjaka ary nanao hoe raha sitraky ny mpanjaka ary raha mahita avy teo eo masony aho sady ataon'ny mpanjaka ho mety izany ka mahita sitraka eto masonao aho dia aoka izy soratra anova ireny taratasy voahevitry Amana zanaky Amedota Agazita ireny izay nosoratany ampandringanana ny jiosy amin'ny isa tokony eran'ny fanjakan'ny mpanjaka fa ataoko ahoana no fijerin'ny loza anjony fireneko ary ataoko ahoana no fijerin'ny fandringanana ny avako. Aleloia. Fantatsika tsara io tantaran'ny andriambavolanitra dia Estera zany izay vadiny Aseros mpanjaka tamin'izany fotoana zany nisy ny fanenjenany jiosy zay nataon'ny fahavalon'ny zanak'Andriamanitra fahavalon'ny zanak'Israely dia fantatsika fa Amana zany izay tsy mihevitra afa-tsy ny tenany ihany tsy mihevitra akoatra ny tenany ihany ka dia nanao zavatra tsy ampiheverana araka le teny le fanambaratsika tery ambony izay nambarany teo amin'ny bolana teo fa dia ny ratsy fanahy dia tsy malala ny rariny ary tsy mahafantatra tokoa fa manao zay zavatra tiany atao dia ny ratsy fanahy ozy izy fa mitady izay ratsy dia hiaran'izany ihany izy ihany zany no hiarale izy ary eto ny tenin'Andriamanitra dia fantatsika tsara tamin'ny Estera fa niaran'izany io lehilahy io. Ny tiako entina amintsika amin'teny ity dia ny mikasika ny Estera izay anisany olona vadina mpanjaka izy tamin'izany fotoana zany. Raha mamaky ny tantaran'ny zanak'Israely tsika tamin'ny fomba rehetra dia misy lalàna tsy maintsy arahana amin'ny fanjakana tany Babilôna tamin'izany fotoana zany amin'ny fionana amin'ny mpanjaka zay mpanjaka lehibe tamin'ny tany tamin'izany fotoana zany manana firenena maro izany mpanjakany Babilôna zany tamin'izany fotoana zany ary anisan'ny olona tena ambony indrindra kanefa dia tsy natahotra Estera tamin'ny zavatra rehetra nisy tamin'ny zavatra rehetra nitsanga na dia sarotra azy zany amin'ny maha-olombelona dia tena sarotra le izy satria averiko amintsika fa tena raha mijery an'ireny fomba fitondrana fiainana amin'ny resaka mpanjaka reny dia misy antana tohatra maro zay tsy maintsy atao indrindra amin'ny fionana amin'ny mpanjaka zany na dia vadin'ny mpanjaka ary ianao fa teto izy tena tsy na dia efa niona ary izy tamin'ny voalohany raha mamaky ny any alohantsika dia efa niona Estera fa mbola sy nambarany teo le zavatra tena fa mbola nampiona fanondroany indray izy ary
tsy nanaiky izy raha sy tena hoe tafapita ny ahevitra tsiny atongavana tamin'izany fotoana zany satria nahoana tandindomondoza ny jiosy tamin'izany fotoana zany noho ny nataony amana izay andringanana ny jiosy rehetra nandritra n'izany fotoana rehetrarehetra zany Estera de tsy ny lavolefona zany maro ny sedra nataony maro tao ny fifadikana natao ny teny maro samihafa tao ihany koa ny prince eo nataony Mordekay azy izay pitaiza azy satria tena efa miamafy ny zavatra misy atao aleo sara tsena hoe jiosy rehetrarehetra manerana ny sosana manerana ny fanjakana ho vonoina daholo ary eo anisan'izany Estera sy Mordekay ary zany na tonga an'izy ireo niady hatramin'ny farany ary atao anatin'izany tsy nahita mihitsy tsika hoe ka nitarejetra izy ireo fa tena niady tamin'ny adi-panahy tamin'ny amin'ny ady ara-panjakana ihany koa izay nataon'izy Mordekay ary de tena associé natanjaka mihitsy izy mianaka reto amin'izany fotoana zany de ahoana ny afarany tantara raha toizatsika io de nivoaka mpandresy izy ireo ny tena mahafinaritra amin'ity tantara ty de tena le fireketapon'ny Estera zare moa amin'ny andininy fahenina ozy izy hoe fa ataoko ahoana ny fijeriny lozanjon'ny fireneko ozy ary ataoko ahoana ny fijeriny fandringanana ny avako zany hoe tena zava-dehibe important très important amin'ny fiainana tiako mba ho amintsika isanao koa zany fomba fijery zany indrindra ny amin'izao volana zao tena ezaka mafy tsika tena anao ezaka dingana goavana tsika tsy tarejetra ary tsy ierikerika fa tena andeha tahaka ny nataony Estera ihany koa satria izy io anie tsy vitany hoe resaka mbava fotsiny tamin'teto tamin'ity fotoana tamin'ity situation ray ity fa tena hoe miaraka amin'ny taratasy didy amandalana zay nataony amana nasiana tomboka asehan'ny mpanjaka nefa zany tomboka aseany tsy azovana amin'ny lalàna persiany tena tsy mety ary zay ny anisany tena ny divan'izy ireo mafy kanefa ho ny tenin'Andriamanitra ny ao amin'Andriamanitra tsy misy zany impossible zany amin'Andriamanitra ny zava-drehetra de possible satria nahoana izy le Dieu de créateur halleluja ny tompo de mampahery atsika isanao sanandro fa ny tiako ho ampitaina amintsika de ny tena hoe fahafozatena ny Estera sy Mordekay tena hoe tao ampony ny ainany mihitsy zany hoe anahoana ny hoavin'izao firenena sy ny firenena sy ny lozanjo ngamba miray fo amiko ianao miray fo amin'olona rehetra ihany koa ary ngamba tsy izao rery fa mba tiatsika mba hiala ao anatin'ny fangejana tsy rariny maro ny firenetsika ny olony rehetra indrindrindrindra isika kristianina de ilaina atsika tena hoe mifandrombona amin'ny hevitra rehetra araka ny sitrapon'Andriamanitra raha mbola misy koa fotoana afahatsika hoe manome tanana ifanome tanana anavitra ny ankohonatsika ny fianakaviatsika ny fiangonatsika ny firenetsika isika kristianina rehetra ny olony rehetra andaotsika hiaraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy satria rehefa vonona isika de ny tompo koa efa vonona talohatsika ny tompo anefa miandro foana ny tompo ny fanamasin'Andriamanitra de efa ety amin'izao tontolo zao rehefa vita ny nataon'Andriamanitra de teo Jesosy Kristy ary rehefa teo Jesosy Kristy de teo koa ny fanamasina ary izy de efa vonona lalandava isan'andro anapy atsika hitarika atsika fa miandry atsika fotsiny ny tompo koa amin'izao fotoana zao ndesika anao tahaka an'ireo olo malaza rehetra ireo angamba kosa Andriamanitra tsy miova maly an'io ary mandrakizay
izay nataony tamin'ny hafa ozy izy dia aina ataony aminao ihany koa. Alleloia. Itsika tsy andeha amin'ny herin'ny tenatsika, itsika tsy andeha amin'ny fahaizana na mampahalalana anantsika, fa miaraka amin'Andriamanitra, miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, miaraka amin'ny rariny ny fahamarinana araka ny tenin'Andriamanitra izay nambaran'ny mpanompony ny lalàna sy ny fahamarinana ireo miaraka ampandresy ampivoaka atsika ho amin'ny tsara kokoa ho amin'ny fandresena rehefa nitanterahany izy mianaka Estera sy Mordekay ny zavatra rehetra isanambaratongana ny ainga avy tao sasana na elina ny tany amin'ny tany rehetrarehetra izay nisy Jiosy dia fantatsika tsara amin'ny vokatra fa dia nivoaka ho mpandresy izy ireo nivoaka tamin'ny fandresena izy ireo nivoaka tamin'ny fahombiazana izy ireo ary dia nisandratra ihany koa izy ireo naomby izy ireo namokatra izy ireo. Tsinonoko amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy ninona zavatra ataontsika manomboka amin'ny teny ity dia angatantsika ny tompo mba tena hoe iray tanjona itsika, iray saina, iray foa, miara mampandresy, miara mitondra ny zavatra rehetra ary ifampivavaka, ifampitrotro ambavaka fa tsy sanatria ifaneso na ifanenjika fa kosa izara fitiavana, izara fifaliana, izara fahasoavana, teny pahasoavana, teny mamy, fikirizana miaraka amin'ny zotom-poa amin'ny herin'ny faherezana. Alleloia. Ny tompony tahanao voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany andao tsika isanao ivavaka fean'izany fampaherezana zany mba tsy hiala maina atsika, mba tsy andalo fotsiny zany fa hitoetra betsaka araka ny voalazako teny ambanin'ny ampiandohana araka ny tenin'Andriamanitra raha teo hitoetra betsaka oapolitsika amin'ny fahendrena sy ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra ho jiro ho fahazavana ho an'izao tontolo zao. Ivavaka sika tompoko. Raha eo amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy dia makasitraka anao ny tenako tamin'ity anio ary io aty fa mbola nomenao tombotsoa nafako mifampahery tamin'ny rahalahiko sy ny anabaviko ray aman-dreny zoky rehetra tamin'ity fotoanan'io ity. Tompo makasitraka anao hatrany zay satria raha tsy teto ianao tsy misy zavatra vitanay, tsy misy zavatra azonay natao fa eo ianao dia misy ny avokisam-pifaliana, eo ianao dia misy tompo Andriamanitra ny fahasoavana sy fahitam-pity magaga, eo ianao tompo dia misy fandresena, misy fisokafana lalana. Halleloia. Ka amin'ity io ity Andriamanitra dia mivavaka ho an'ireto olona rehetra zay tonga eto reto mba tena anana décision fanapa-kevitra entitra izy manomboka amin'izao ora sy fotoana minitra segondra iona eto zao anapa-kevitra izy anao dingana. Tompo Andriamanitra miaraka amin'ny fanamasinao hiara entana fanometanana hikatsaka ny rarina, hikatsaka ny lalàna tena izy ny fahitsiana eny Tompo Andriamanitra anavotra ny mpiarabelona, ny mpiaramonina, ny firenena mba tena ho firenena anjakanao, firenena masina fanjakam-pisorona araky ny teninao tompo dia hiadana sofinaritra ary voninahitra irery ihany zany Andriamanitra dia ho tanteraka ny teninao fa izao olona rehetra no forononao zao dia sady anao raha teo no manome voninahitra ny anaranao amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy raha kofako amin'ny rasy soa sarobidinao zany fampaherezana sy vavaka zany tsy ho hitany ny fahavalo-mpangalatra tompo ho asianao fefo jadona zay tsy ahafahany hijabaka afaka angalatra an'izany fa ny afinao nataonao mieloelo ny tompo amin'ny manodidina mba tsy ahafahany maka ny anjara voatendry amin'ny teny ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao ny tahiry izany tompo Andriamanitra amin'ny fitehirizanao magaga amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy tompo misaotra ray eo. Alleloia. Amen. Amen. Dia inoko tamin'ny teny ity fa nahazo ianao inoko fa nisy teny kely azonao ihany na dia kely ary fa ny tompo ampitatra an'izany ny tompo ampisandrahaka an'izany amelatra an'izany amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izay rano velona miboboky ao am-potsika tsiraray avy mba afahan'izany mitsimboka sy mamoa amin'ny fotoany avy ka dia aza miala ianao fa efa ifarana ny fotoanantsika amin'ny teny io ity ka
Milohan'izany dia tsara raha mametraka ny fotoana rehetra eo ampelantanan'Andriamanitra isika indrindra ny alina dia akitsika feno eo ampelantanan'Andriamanitra izao ala izao mba alina mahafinaritra, alina mitondra makany amin'ny fahatsarana andry ampiadanana isika amin'ny torimaso mamy, amin'ny vision mamy ampahita fitianao ny tompo amin'izao fotoana izao koa andaotsika hitondram-bavaka indrindra koa an'ireo izay olona mbola miasa, ho an'ireo izay olona mody ihany koa amin'izao ora sy fotoana izao mba ny tompo hiaraka amin'izy ireny. Akipiny masinao andaotsika hivavaka ho an'izy ireny amin'izao fotoana izao. Raha eo amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy dia makasitraka anao hatrany ny amin'ity fotoana ity mbola nanomezanao fotoana ahafahako mivavaka indrindra ho an'ireo olona rehetra izay mbola miasa alina amin'izao fotoana izao manantanteraka ny adidy amanandraikiny tompo satria tsy vita mikery zany tompo fa ny herinao no tikinay ka eto zay tompo Andriamanitra dia manakina feno ny asan'izy ireo satria tsy vitany zany Andriamanitra raha tsy eo ianao zany asa alina izany ko meo hery tanjaka fahasalamana izy ireo ataovy mahita fity izy ireo amin'izao asany alina izao ka ho vitany somatsara tsy ho reraka izy tsy ho sasatra fa anana zotom-poanana hery ny tompo Andriamanitra anatanterana izany. Eto koa tompo dia mahatsiaro an'ireo olona mody alina izay andeha monjy ny tokantrano ny vady aman-janany ianao anie nitantana azy amin'ny tanakavana ny fahamarinanao tantano izy raha kofy amin'ny rahanao izy Andriamanitra nienjerinao hitantana azy amin'ny tanakavana ny fahamarinanao mba ho tody somatsara ny tokantrano indray izy eny tompo dia hiara-paly indrindra dia ireo izay atory tompo Andriamanitra aoka ny anjerinao hitobo manodidina ny tokantrano rehetrarehetra izay indrindrandrindra manaraka an'izao fotoam-bavaka izao dia tena andefa ny anjelinao anao tompo omban'izy ireo ny raso sarobidinao ho lamba firakotra izy ireo isambatan'olona dia omenao fahitampity izy ireo omenao torimaso mamy omenao Andriamanitra nofo mamy vision tsara dia foa amin'ny fifaliana sy ny fiadianana izy raha pitso dia anome voninahitry ny anaranao satria tsara loatra ny fitondranao. Halleluja, amen, amen, amen. Efa hifarana ny fotoanantsika andaotsika hisaotra an'Andriamanitra ametraka an'izao fotoam-bavaka rehetrarehetra izao ary hisaotra ny tompo sika satria noho ny fahasoavany dia totosa izao fotoana izao raha tsy izy ny teto dia tsy misy zavatra vitako teto ary tsy afaka nanao inininy tsika. Hisaorana be dabe ihany koa ny teknisianina izay ao ambadika mikarakara an'izao live-tsika izao ny tompony hitan'izy ireo hitany mpanompon'Andriamanitra hitantsika rehetra dia ndaotsika hiary hisaotra an'Andriamanitra dia aorian'izay anonona ny teny pasoavana izay ao amin'ny salamo 7:20 ndaotsika hisaotra an'Andriamanitra. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia makasitraka anao nanome anao an'izay tombontsoa zao tompo nanome anao ity fotoana mamy indrindra ity averiny aminao ny voninahitra makasitraka anao tompo efa nakasitraka izay fa mbola akasitraka foana efa nideranao izay fa mbola hideranao hatrany hatrany iny tompo Andriamanitra efa nanandratra avo ny anaranao izay fa mbola ampiakarina misimisy kokoa zany ary ampitomboy ny finoanay sy ny fatakaranay tompo atakaranay ny misterinao hatrany hatrany ahafahanay manome voninahitra anao misimisy kokoa hatrany hatrany vokatry ny fonay aterinay zany aja matrotra avy ety anatinay zany mivoaka avy amin'ny fonay sy ny fanahinay ho emikomanitra ho anitra akasitranao avy ety aminay tsirara iavy zay tonga eto makasitraka indrindra tompo dia raiko ny anaranao la kalazaiko ny anaranao mandrakizay dory amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy tompo amen. Tononoko aminao ny fahasoavan'Andriamanitra hitovakana amin'ny fiainanao ary manomoko amin'ity ity dia mitoetra eo amin'ny fiderana mitoetra eo amin'ny rariny sy ny fahitsiana ary ny fahombiazana mandrakariva ianao sy ny ankonanao ny fianakaviana ny sery manontolo eny tokoa fahasoavana sy famindrapona anaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika dia hitoetra ao an-tran'i Jehova andro lava isika amen, amen. Dia samy tain'Andriamanitra daholo tompoko amin'ny manaraka indray.